Eksodosy toko faha 37. Ary Bezalila nanao ny fiara tamin'ny hazo akasia. Roa hakiho sasany ny lavany, ary iray hakiho sasany ny sakany, ary iray hakiho sy sasany ny haavony. Ary nopetahany takela-bolamena tsara tao anatiny sy teo ivelany, ary nasiany koronosy volamena manodidina. Ary nandrendrika vava volamena efatra atao aminy izy, ka nataony teo amin'ny tongony efatra, dia vava vola roa teo amin'ny lafiny iray, ary vava vola roa teo amin'ny lafiny iray koa. Ary nanao bao tamin'ny hazo akasia izy ka nopetahany takela-bolamena. Ary nampidiriny ny bao ho eo amin'ny vava vola izay eo amin'ny lafin'ny fiara hilanjana azy. Ary nanao rakotra fanaovam-panavotana tamin'ny volamena tsara izy, roa hakiho sasany lavany ary iray hakiho sasany ny sakany. Ary nanao kerobima volamena roa izy, voasana no nanaovany azy roa miray amin'ny lohany roa amin'ny rakotra fanaovam-panavotana. Dia ny kerobima iray nataony teo amin'ny sakany anankiray, ary ny kerobima iray kosa teo amin'ny sakany anankiray. Indray mivoafy tamin'ny rakotra fanaovam-panavotana no nanaovany ny kerobima roa, dia teo amin'ny sakany roa. Ary ny elatry ny kerobima nivelatra teo ambony ka nalofany ny elany ny rakotra fanaovam-panavotana, ary ny tavany nifanatrika sady nanatrika ny rakotra fanaovam-panavotana koa izy. Ary nanao ny latabatra tamin'ny hazo akasia izy, roa hakiho ny lavany, ary iray hakiho ny sakany. Ary iray hakiho sy sasany ny haavony. Ary nopetahany takela-bolamena tsara izy, sady nasiany koronosy volamena manodidina azy. Ary nasiany sisiny vodivoam-pelatanana manodidina azy, ary nasiany koronosy volamena ny sisiny manodidina. Ary nandrendrika vava volamena efatra atao aminy izy ka nataony teo amin'ny zorony efatra, izay eo amin'ny tongony efatra ireo. Eo akaikin'ny sisiny no nisiany vava vola ho fitoeran'ny bao hilanjana ny latabatra. Ary nanao ny bao tamin'ny hazo akasia izy hilanjana ny latabatra ka nopetahany takela-bolamena. Ary nanao ny fanaka izay eo ambonin'ny latabatra izy, dia ny loviany sy ny lovia keliny ary ny kapoakany sy ny fitoeran-divainy ho fanidinam-panatitra. Volamena tsara no nanaovany an'ireo. Ary nanao ny fanaovan-jiro tamin'ny volamena tsara izy. Voasana no nanaovany ny fanaovan-jiro. Nataony indray mivaofy taminy avokoa ny faladiany sy ny tahony sy ny vodivoniny sy ny kiborony ary ny voniny. Ary nisy sampany enina tamin'ny ankilany roa, dia sampany telo tamin'ny fanaovan-jiro amin'ny ankilany iray, ary sampany telo tamin'ny fanaovan-jiro amin'ny ankilany iray koa. Teo amin'ny sampany anankiray nisy vodivoniny telo, natao tahaka ny vonin'ny amygdale, mbamin'ny kiborony sy ny voniny. Ary teo amin'ny sampany anankiray koa nisy vodivoniny telo natao tahaka ny vonin'ny amygdale, mbamin'ny kiborony sy ny voniny. Dia toy izany avokoa tamin'ny sampany enina tamin'ny fanaovan-jiro. Ary teo amin'ny fanaovan-jiro dia nisy vodivoniny efatra natao tahaka ny vonin'ny amygdale mbamin'ny kiborony sy ny voniny, dia kiborony iray eo ambanin'ny sampany roa sady miray aminy, ary kiborony iray eo ambanin'ny sampany roa sady miray aminy, ary kiborony iray eo ambanin'ny sampany roa koa sady miray aminy, dia amin'ny sampany enina izay miray amin'ny fanaovan-jiro. Ny kiborony sy ny sampany dia niray taminy avokoa. Nataony indray mivoafy tamin'ny volamena tsara izy rehetra. Ary nanao ny lela fanaovan-jirony fito sy ny entin-jirony sy ny fitoeran-davenin-jirony tamin'ny volamena tsara izy. Volamena tsara talenta iray no nanaovany azy mbamin'ny fanaka rehetra momba azy. Ary nanao ny alitara fandoroana ditin-kazo manitra tamin'ny hazo akasia izy, iray hakiho avy ny lafiny efatra, dia efa-joro tsy mivadi-mandry izy, ary roa hakiho ny haavony, ary nataony miray aminy ny tandrony. Ary nopetahany takela-bolamena tsara izy, dia ny tampony sy ny lafiny manodidina ary ny tandrony. Ary nasiany koronosy volamena manodidina, ary nasiany vava volamena roa izy teo ambany koronosiny, ka nataony teo amin'ny zorony efatra ireo ho fitoeran'ny bao hilanjana azy. Ary hazo akasia no nanaovany bao, ka nopetahany takela-bolamena. Ary nanao ny diloilo fanosorana masina izy sy ny zava-manitra manetona madio, asan'ny mpangaroharo zava-manitra.